Coucou, avenareo de atkozavo mahavina rehetrarehetra zanagasikara vetivety de tonga le ranonaina fananiny tao nefa zay ela be zay tsy nandeha de ahoana kosa zany napirafy ve le ry sa tsy tiany zako sako io zay reraka loatra voalohany de ilay adi-tsaina tsy ny vehivavy ihany fa na ny lehilahy aza rehefa be adi-tsaina ny lehilahy de tsy maintsy misy fiantraikany izy. Hitanao raha zany no tokony atao e, manala adi-tsaina aloha lisany. Betsaka ny sakafo efa natoroko tany ho an'ny lisany dia mba miezaka lisany misakafo. Ary ny fankafizana ny fiarahana amin'ny olona indroa dia voalohany tianao ve ilay olona? Raha olona tsy ankafizinao ny olona iarahanao dia sarotra be ny hoe hiaraka izay. Fa raha tena tianao ny olona iarahanao mety foana io. Ho an'ny olona mpitsipa hoe tena tsy nety ilay izy fa vetivety dia tonga. Ka ianareo tsinona mbola ao anatin'ilay mbola samy manalaza anie dia tsisy hifanomezan-tsiny iny hoe sao dia lasa nakany lavitra tany ve izy dia izay no mety olana dia tsy fantatra aloha izany satria tsisy tandroka ny ratsy. Ny fanafodiny tsotra fotsiny dia hoe mila mankafy ianareo roa raha mifanoroka, mpitsipa izany lazaiko raha mifanoroka dia miaraka mifampitsetsi-molotra tsara. Akarina moramora dia ampidirina moramora dia avoaka moramora dia sintomina moramora. Ny anankiray somary ohatra mamitaka kely, ny anankiray somary miverina. Izay no anaovana anazy. Dia mifanavosavy somary mifanavosavy. Ny tanana izany mila mihetsika tsara ny tanana rehetrarehetra, ny vatana ihany koa mba mila mihetsiketsika tsara ihany koa. Hitanareo ilay olona manao blozy? Ny olona rehefa manao blozy dia mba mifampitositosy ohatran'izao dia ohatr'izay ihany koa ny ataonareo roa mifampitositosy. Tsy voatery ho mifandriana fa be dia be ny toerana azo atao sy anaovana anazy dia mientana tsara ny vatana ao anatin'izay. Ary ny fifantohana. Raha vao maika fotsiny ialahy na ndry koa mahatatahotra be hoe za tsy sahako fa ohatran'izao dia na ilay ery raha tokony hifantoka lasa tsy mety, na indria raha mieritreritra hoe lasa saina be amin'ilay tsy fifantohana amin'ilay ataon'ilay ery dia lasa tsy mety ilay izy. Fa mila mifantoka, mila mivonona ianareo roa dia izay vao mety ilay izy. Ela be nareo tsy nihaona dia tonga indray dia mila voany aminazy fa naninona koa. Rehefa ela be nareo tsy nihaona tonga dia mifankatiaka bonjour lesy lahy. Ay mahatsiaro be alahako lesy. Inona lesy ny voandalana nandritra izay fotoana ela be izay? Ay mpizoly izy sao dia tokony akaina kely aloha isika androany. Dia mila mivony ianareo roa mifankazatra tsara ny vatana aloha mialohan'ny zava-drehetra fa tsy tonga dia dodododododo ndao haingana hifanitsana. Mba ilaina ilay hoe mikolokolo fitiavana kely aloha mialohan'ny zavatra rehetrarehetra dia mba mety ilay izy. Ary ny fahaizana mankafy ny zava-dehibe. Rehefa mahay mankafy ianareo roa tsy misy intsony ny hoe menatra dia mety foana ilay izy. Dia izay. Mankasitraka tompoko.